isaro iny ianao dia andavadoaka avy hatrany ny tonga ao an-tsaina. Asa zay? Akory ny aoda. Edy marana anaty ny aoda. Andro sa maradu edu tika. Madagasikara dia mitana ny laharana fahaefatra aty Afrika raha ny faritra voarakitra lahonko no asianteny. Raha ny toerana hentana azy dia ny ilany andefan'ny losy manomboka ny antsiranana